Fali miarabatsika rehetra manaraka izao vatsipanahy izao. Fotoana manokana anovozantsika hery miaraka amin'Andriamanitra. Melony andiniantsika ny teniny manasanao hiaraka hivavaka izy. Andriamanitra iray be fitiavana, velom-pisaorana anao izahay. Nitahanay ianao, namonjy anay, niaro anay. Velona ny izahay ary tonga amin'izao fotoana andinihanay ny teninao izao. Mangataka mba hamela ny eloka ianao, hamindra fo aminay ka hahita fity eo anatrehanao izahay. Ary ny teny izay ho ambara, aoka ianao mihitsy no hiteny fa fitaovana ny tenako. Ary ny fanahinao no hialoha any am-ponay tsirairay avy izay manaraka izao fandarana izao, ka hitondra vokatra tsara eo aminay izany, amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Amin'n'ity anio ity dia fifaliana ho ahy hitondra ho antsika lesona hositonina ao anatin'ny tenin'Andriamanitra. Ny tantaran'i Jesosy no andehaka antsika izany lesona izany. Raha tsarontsika, nisy fotoana Jesosy Kristy dia namome sakafo olona marobe tsy omby dimy arivo, izay no fanambaran'ny soratra masina azy. Ao amin'ny Marka toko fahaenina no misy izay tantara mahafinaritra izay. Rehefa natao ny fotoana nomena sakafo ny olona dia avoky izy ireo. Toy izao ny zavatra niseho raha vakitsika ny 5:50 sy ny 5:60. Marka toko fahaenina 5:50 sy ny 5:60. Ary niaraka tamin'izay, Jesosy dia nanery ny mpianany hiondrana antsambokely hita hialoha ho an'ny Betsaida mandrapandravany ny vahoaka. Ary rehefa nanao velomany olona izy dia lasa nankany an-tendrombohitra hivavaka. Izay ny zava-nisy ry havana. Vita ny fotoana, niara-tsakafo ny olona rehetra. Hariva ny andro, niteny tamin'ny mpianan'i Jesosy hiondrana antsambokely hita hialoha ho an'ny Betsaida. Nirahana ny mpianatra hialoha lalana azy andeha samby io ho any amin'ny tanàna antsoina hoe Betsaida. Jesosy kosa nandeha nitokana hivavaka. Teo izany nanomboka ny tantara dia tonga amin'ilay tantara izay mahafinaritra isika, mampitombo ny fanantenana, dia ilay lohateny manao hoe ny nitsangatsanganan'i Jesosy tambonin'ny ranomasina. Tantara haintsika rehetra io, kanefa io mihitsy no andeha hisintonantsika lesona amin'n'ity anio ity. Miloha izay nefa, nahoana ary Jesosy no naniraka ny mpianatra hialoha azy any Betsaida? Ao amin'ny Jaona toko fahaenina 5:40 no misy izay tantara izay. Ao amin'ny Jaona toko fahaenina 5:40 no ahitantsika ny valin'ny fanontaniana io. Toy izao ny vakiny: ary hoy ireny olona ireny, rehefa nahita ny famantarana izay nataon'i Jesosy, ity tokoa no ilay mpaminany izay ho tonga amin'izao tontolo izao. Ary rehefa fantatr' Jesosy fa efa ho avy ny olona haka azy ankeriny ataon'ny mpanjaka, dia niala ka lasindray izy irery nankany an-tendrombohitra. Hay, izay ny zava-nisy. Nahazo fitahiana ny olona, voky olona tsy omby dimy arivo, dia saika hanery an'i Jesosy atao mpanjaka, dia lasa izy. Ary ny mpianatra nasainy mieloha azy ho an'ny Betsaida. Iverina ao amin'ny Marka resika any. Ny Marka toko fahaenina 7:20. Ary noho ny hariva ny andro, dia efa ambita eo ampovoan'ny ranomasina ny sambokely, ary izy irery ihany no teo an-tanety. Andeha ho averintsika tsara ny tantara. Nirahan'i Jesosy andeha hialoha azy ho an'ny Betsaida ny mpianany. Nandeha sambokely. Jesosy nandeha nivavaka nitokana, dia lasa ny mpianatra. Hariva ary ny andro, ny sambo efa eny ampovoan'ny ranomasina. Jesosy izy irery
no teo an-tany ity. Inona ny zavatra io? Mahaliana ny tongeny tantara. Ary nahita azy ireo sahirana ny vohifatratra izy. Andinin'ny valo ambifapolo. Jesosy, izy rery eo an-tanety, mahita azy. Sahirana ny vohifatratra. Ary avako. Variana amin'ny vohitra koa isika io. Eo amin'ny fiainana. Mitady ny fomba rehetra ivoahana. Eo amin'ny fiainana. Mety tsy fahasalamana izany. Mety tsy fisiana ara-bola izany. Olana ara-pifandraisana samihafa. Ao an-trano. Eo am-piaramonina. Mety eo amin'ny toeram-piasana. Dia sahirana mivohy. Fa ny mahafinaritra amin'ity andininy ity dia hoe. Ary nahita azy ireo sahirana izy. Ry havako. Hitan'i Jesosy sasianao io. Ary izay ny fanantenana voalohany. Raisintsika amin'ity tantara ity. Ay tsy miafina amin'i Jesosy ianao io. Sahirana mivohy. Toain'ny rivotra. Miady mafy amin'ny fiainana io. Hitan'i Jesosy ianao. Ary izay no zava-dehibe. Ho raisintsika fa tsy miady rery ianao. Misy mahita ianao ary misy mijery. Fa ny fanontaniana dia ity. Ianao ve mahita ilay mijery ianao? Mifanojo ve ny fijery? Fa ho avy ny fotoana ho hitantsika andeha ho arahana ny vaky teny. Fa hifanojo ihany ny fijery amin'ity tantara ity. Ao amin'ny andininy valo amby efapolo. Ao amin'io Marika toko fahaenina io dia izao ny voalaza. Ary nahita azy ireo sahirana ny vohifatratra izy. Fa notohain'ny rivotra. Ary tokony ho tamin'ny fiambenana fahefatra amin'ny alina dia nankeny aminy nitsangatsangana tambonin'ny ranomasina Jesosy ka nikasa handalo azy. Raha hatsarontsika tsara manko ilay fitarihana tery aloha dia hoe hoy Jesosy mandehana mialoha makany Betsaida entony sambokely mandehana ianareo. Dia lasa izy ireo. Tsisy fanontaniana teto hoe Jesosy a ary ianao andeha inona? Ny fotoana dia any Betsaida any miona. Fa ianao andeha inona? Ny sambo nety ny mpianatra. Jesosy izany andeha inona? Ay Jesosy a andeha tongotra ho any Betsaida. Izay ny programany. Ny fotoana dia any Betsaida. Dia hoy ny andininy fa valo amby efapolo tapany farany hoe nitsangatsangana tambonin'ny ranomasina Jesosy nikasa andalo azy. Jesosy andalo azy. Nafinaritra dia izao. Rehefa hita mitsangatsangana tambonin'ny ranomasina Jesosy dia nataony matoto ka dia niantso mafindray izy ireo. Io ny olana matetika. Ao anatin'ny ady atrehantsika, ao anatin'ny olana izay sedraintsika dia teo anio ny voninahin'Andriamanitra. Dia hiditra antrehatra amin'ny fiainantsika izy. Ny olana dia ity. Tonga indray ny fisalasalana. Ahoana izany? Tena izy marina ve izany? Tena izy marina ve io? Avy amin'Andriamanitra ve izao? Famonjena izao? Tonga ny fisalasalana. Inona ny vahaolana? Natondra ny mpianatra ireto dia izao. Ao amin'ny andiny efatra sivy amby efapolo tapany farany. Dia nataony matoto ka niantso mafy izy ireo. Ay izay ny vahaolana. Miantso. Iza no antsoina? Miantso an'i Jesosy izy. Andiny dimapolo. Fa izy rehetra samy nahita azy avokoa ka dia raiky tahotra. Ary izy niteny taminy niaraka tamin'izay ka nanao taminy hoe matokifo izao ihany. Aza matahotra. Ia hoe raha teny ampovoany ny sambo. Jesosy nahita azy ireo mivoy. Miady amin'ny tafiotra sy ny rano be izay hanavitra azy ireo. Ary Jesosy nandeha. Mikasa sandalo azy. Natahotra izy. Dia niantso. Ary efa niantso dia namaly Jesosy. Inona valiteny Jesosy? Matoky fizao ihany. Aza matahotra. Teny anankitelo omena azy ianao amin'izao fampahirezana iarahantsika izao. Matoky izao ihany. Aza matahotra. Izany no teny fanomezana toky antoka ho asoana manoloana ny olana izay sitraina. Amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Aoka tsy hisalasala isika. Aoka hijery azy isika. Aoka tsy ho avelantsika andalo. Eo amin'ny sambo ny fiainantsika izy.
Inona tokoa ny seho raha navelana andalo Jesosy? Tsy fantatsika izay izy seho satria tsy voasoratra. Fa nizava nisy kosa tamin'ity fotoana anankiray ity dia izao ny voalaza andiny raika amin'ny dimapolo. Ary niakatra nakeo aminy teo atsambo kely izy dia nitsahatra ny rivotra. Ry havako, aza avela andalo eo amin'ny fiainako sy eo amin'ny fiainanao Jesosy. Fa avela ao izy hiakatra eo amin'ny sambom-piainantsika dia itony hitsahatra ny rivotra. Izany no zavatra ataon'Andriamanitra. Izany ny fitahiana homanin'ny tompo ho antsika tsirairay avy. Aoka tsy hanimbatsimbana ny fisalasalana. Aoka tsika azo antoka fa izy dia mahita antsika. Ary izy dia tsy mahita fotsiny fa afaka miditra eo amin'ny fiainako sy eo amin'ny fiainanao. Ny anjarantsika dia mijery azy, mahita azy ary miantso mba hiditra eo amin'ny sambon'ny fiainantsika Jesosy. Mametoky antsika izy fa ninoninona sedraina dia afaka ny azo famonjena isika. Izao tokoa ny voalaza ao amin'ny Salamo fa dimapolo andininy fa dimy ambin'ny folo. Andeha vakitsika izay voalaza ao amin'ny Salamo fa dimapolo ka ny andininy fa dimy ambin'ny folo. Ho vakitsika izay tenin'Andriamanitra izay. Salamo fa dimapolo ka ny andininy fa dimy ambin'ny folo. Hoy ny vaky ny teny: antsoy aho amin'ny andro fahoriana dia hamonjy anao, ka hanome voninahitra ahy ianao. Inona ny olanao? Inona ny tafiotra sedrainao? Onja manahoana ny tehanafitra ny fiainanao? Amin'izao fotoana izao indrindra no miantso anao ny tompo mba hiantsoanao azy. Toy nataon'ny mpianatra niantso mafy izy ireo, ianao koa izao enko isika rehetra antsoina mba hiantso azy. Antsoy aho amin'ny andro fahoriana dia hitanao ny famonjena, ary dia hanome voninahitra an'Andriamanitra. Tanteraka an'izany ka hanome voninahitra an'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao ianao. Toy izao koa ny voalaza ao amin'ny Jeremia. Jeremia toko fa telo amby telopolo ny andinin'ny fahatelo. Jeremia toko fa telo amby telopolo ny andinin'ny fahatelo: antsoy aho dia ho valiko ianao, ka ampisehoko zavatra lehibe sy saropantarina izay tsy fantatra. Antsoy aho dia ho valiko ianao. Inona izany ny atao? Inona izany ny ataontsika? Ny miantso. Miantso azy fa izy miaina, izy mandre, izy mahita ary mamaly. Ary efa mamaly izy dia manahoana? Zavatra lehibe saropantarina izay tsy fantatra. Talandrona ny mpianatra rehefa niakatra tao anaty sambo Jesosy. Rivotra safotofoto, mahery, onja mahery, kanefa nitomy ny toejavatra rehefa tonga Jesosy. Mino fa anao izay fanandramana izay koa ianao hiantso azy, ka dia iseho ny voninahitra ary ahita fifaliana sy fitsarana ny ainao. Andeha hiaraka hivavaka. Tompo Andriamanitra, velom-pisaorana anao izahay ny amin'ny teninao izay mampahery nahatonga anay mpifantoka ny fijery aminao, atonga anay hiantso anao ka hamonjy anay ampitony ny tafiotra rehetra. Ankehitriny dia mangataka izay namelanao ny heloka tamin'ny lasa rehetra, ary aoka Tompo ny fanahinao hitoetra aminay ka atonga anay mijery aminao, atonga anay hiantso anao, atonga anay ampandroso anao eo amin'ny fiainanay. Dia mitoera ao am-pon'ny tsirairay avy aminay ianao, mitoera ao am'tokatra aminay, ka iseho ny voninahitra eo aminay. Amin'ny anaran'i Jesosy mangatana izany.
Amen.